Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany kosa ary aritra 3 andro tontosaina etsy amin'ny hôtel Colbert Antaninarenina ny atrikasa fanombohana ny fampiarana ny fomba fiasa toe-tsaina miompana amin'ny vokatra. Nanokatra izany atrikasa lehibe izany moa ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta. Mifototra amin'ny fitantanana mangarahara ny volam-panjakana ny fomba fiasa miompana amin'ny fampiarana ny toe-tsaina miompana amin'ny vokatra. Io fomba fiasa io no arahana amin'ny fampiarana ny drafitra nasionaly ny fampandrosoana. Nanapa-kevitra ny rosa ny fampiarana ity fomba fiasa ity Madagasikara tariny ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Ity fomba fiasa ity rahateo dia mifanaraka ny fomba fijery ny Africa for Air ary tohana ny banky afrikana momba ny fampandrosoana. Takiny ity fomba fiasa ity anefa ny fanovana ny fomba fiasa sy ny fanovana ihany koa ny fenitra eo amin'ny fitantanam-panjakana sy tetikasa mba hisy fiantraikany mivantana amin'ny vahoaka. Fitaovana ity miasa afaka mitondra amin'ny fampandrosoana azo tsapain-tanana ny fampiarana ity toe-tsaina miopana amin'ny vokatra ity. Namarany Premier ministre lehibe ny gouvernemanta ny général Jean Ravelonarivo fa mitaky fanovana fitondran-tena sy fomba fijery ny fampiarana ity fomba fiasa ity. Tokony atsahatra hatreo izy ny fijerena ny tombontsoa manokana ary atao lara-pamena ny tombontsoa iombonana. Mitaky asa mivaingana avy amin'ny mpanatanteraka sy ny mpisehatra voakasika amin'ny fitantanam-panjakana ny fanazavan'ny Premier ministre ity fomba fiasa ity. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ary aritra 3 andro eto amin'ny Colbert Antaninarenina ny atrikasa fanombohana ny fampiarana ny fomba fiasa toe-tsaina miopana amin'ny vokatra.